voakatrany amin'ira hoe misy trondro vaovao any inona ny anarany iny black bass no anarany mahita mihitsy any ilay gasy izy na hoe nisy trondro tota ela any fa trondro inona ozy izy trondro vaovao fa ao ozy izy nivaky teny andinitsivy amin'ny telopolo amin'ny telo lioka ty lioka toko fadimy andinitsivy amin'ny telopolo tsy misy olona rehefa nisorotovay ela no maniry vaovao fa hoy izy ny ela ihany ny tsara nareo zao dia mamaky an'io fa tsy zavatra takatra nareo rehefa mamaky amin'ny pérécope ina dikan'izany tsy misy olona maniry divay vaovao zany ozy izy rehefa ny ela ny sotrona ny tota izy fa izy hoe ny ela ihany ny tsara zany no mampatonga ny olona milaza hoe tsy mila trondro vaovao zany trondro tota ihany zany vaovao zany tsy iza ny vaovao ny tota ihany ny ela ihany tsisy mila vaovao zany fa leo ninona ny ela ihany satria efa zatra ny sotro ny ela efa manana traikefa reny ny ela ireny ainareo ny traikefa ny ela ny lalaovana reny manana traikefa dia ny olona efa zatra ny ela nisy obolana gasy hoe tanana zatra maninona izy tsotra ela ny tsorana tsy mila vaovao zany tsony izy io ela io nefa ninanana sy ny sosina sy nanaovana hatran'izay soloana vao simby etinray ny finanana ary mahita le baiboly mahita ty amin'ny 2018 grave be zany ny olona efa zatra ny ela ozy izy tsy mitadinina tsony na de omenao vaovao izy dina ihany ny azy ozy izy ny ela ihany ny tsara grave zany zalahy nareo moa dia mamakimaky fa tany any fotsiny fa tsy azonareo nytino zany resana amin'izao fotoana zao tsy misy olona rehefa nisorony divay ela no maniry vaovao fa hoy izy ny ela ihany ny tsara sahala amin'ny hoe misy olona tena tsy mba manaiky ny androso intsony na dia efa andro ny électricité zao ny jiro dia ny anazy dia aleony ihany jiro pétrole nefa fa hoe io ny jiro vaovao tsy misy setroka tsy mividy pétrole fa panneau solaire dia ny masoandro manazava ny jiro ny anay dia pétrole ihany efa andro ny fandrosoana zao efa tongotra efatra tobila ny andehanana dia ny anazy dia ny anahy dia ny andeha tongotra ihany ny ela ihany zany hoe misy olona tsy mety hivoatra mihitsy misy olona tsy mety androso mihitsy dia ny eo ihany ny azy ny eo ka zay mampatonga hoe tsy misy olona rehefa nisotro tovay ela no maniry vaovao fa hoy izy ny ela ihany no tsara ny ela ihany no tsara zany hoe mbola hiverina ny arinany foana zany fa ny baiko nomenantsika lazao amin'ny zanak'Israely mba ninona mba androso lazao amin'ny zanak'Israely mba androso ina ny atony androsona anehoana ny voninahitra izy dia jereo le vaky tentsika amin'ny petera faharoa tao petera faharoa toko voalohany petera faharoa toko voalohany manomboka ny andininy roa ambinifolo sy ny manaraka petera faharoa toko voalohany andininy roa ambinifolo sy ny manaraka fananarana mba hiorona tsara amin'ny fampianarana marina mba hiorona tsara amin'ny fampianarana marina andininy roa ambinifolo koa azoto mandrakariva ampahatsiaro anareo amin'izany zavatra izany zaho pastera Mayoli mazoto mandrakariva ampahatsiaro anareo amin'izany zavatra zany aho na dia efa fantatrareo aza hoe lazao amin'ny zanak'Israely mba androso fa tsy anareo niady fa zaho Jehovah no nanino no hiady zao koa azoto mandrakariva ampahatsiaro anareo amin'ny zavatra izany aho na dia efa fantatrareo azy ka efa naorona tsara amin'ny famarinana zay efa eo aminareo ka efa naorona tsara amin'ny famarinana zay efa eo aminareo ino ny famarinana zay efa eo amintsika io andininy sivy amby folo ka hatramin'ny raika amby roapolo ary manana ny teny faminaniana atao mafiorona koa isika koa raha mandinika izany ianareo dia manao ny tsara fa ny toy ny jiro mazava amin'ny fitoerana maizimaizina izany ho andra-pazava ny andro ka miposaka amponareo ny fitarik'andro
ino ny teny faminaniana atao mahafiorona antsika io bokony inona io bokony apoka raha mandinika izany ianareo dia manao ny tsara fa toy ny jiro mazava amin'ny fitoerana maizimaizina izany izany no mahatonga ny vinantsika vinany fahazavana vinany fahazavana ao amin'ny maizimaizina mandrapazava ny andro ko miposaka amponareo ny fitarik'andro fa afantarareo voalohany indrindra fa ny famoankevitry ny faminaniana amin'ny soratra masina dia tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny ihany fa tsy misy faminaniana avy amin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra fa avy tamin'Andriamanitra ny tenenan'ny olona arak'izay nitondrany fanahy masina azy naverin'ny perikopa zany fa io faminaniana zay nyrenesitsika io na inon'ny olona na tsy inon'ny olona ary ny olona tsy natao inona io satria zavatra tsy takatry ny sain'ny olona io fa hevitr'Andriamanitra tsy avy amin'ny fisainan'ny olona zany fa avy amin'ny tondrany fanahy masina azy avy amin'Andriamanitra zany fa tsy avy amin'ny fisainan'ny pastera maolona na zay pastera rehetra men'Andriamanitra faminaniana fa avy amin'ny Andriamanitra zay tompony fanambarana ireny famoankevitry ny faminaniana reny dia izay no nampatonga anazy iteny hoe ary amin'ilay dininy roa amby folo ko azoto mandrakariva mpampatsiaranareo ny amin'ny zavatra izany aho na dia efa fantatrareo azy ka efa naorina tsara amin'ny famarinana zay efa ao aminareo andininy telo amby folo fa raha mbola eo amin'ity trano lay ity ihany aho dia ataoko fa mety ny mampifoanareo amin'ny fampatsiarovana anareo satria fantatro fa ho avy tampoka ny anesorana ny trano laiko toy ny nasehan'i Jesosy Kristy tompontsika tamiko ary dia ataoko izay zakako mba hisy hahatsiarovanareo izany zavatra izany mandrakariva rehefa maty aho aonozy izy andininy efatra amby folo satria fantatrareo fa ho avy tampoka ny anesorana ny trano laiko aiza moa ny trano laiko ity fiangonana apokalipsy ity ene ny trano laiko e ity ene ny trano laiko nasaina namboariko hatramin'izay e fa ho avy ny andro anesorana ao amin'ny trano laiko azonareo ve nidikan'izany ohatra ny tsy misy valiteny tena ho avy ny andro anesorana anao amin'ny trano laiko fa afindra trano hafa ndray a zay ve voazonareo le izy ianareo tsy mahazo manaraka any a fa ianareo aiza ianareo tsy mety hamangy fotsiny tsisa nataonareo ho avy ny andro anasorana ana amin'ny trano laiko ho asorona eto amin'ity trano lain'ny apokalipsy ity za fa ny tenin'ny faminaniana zay menareo dia ampatsiarovina trany fa raha mandinika izany ianareo dia manao niny tsara tany mafy zany fa ho avy ny andro zay anasorana amin'ny trano laiko tsy fidiny ahy zany ry ava-malala raha ny sitrapoko dia tsy hiala ity trano laiko ity a ao afindra hony a kena ny azoko atao tsy ny sitrapokana eny atao fa ny sitraponao raha eo meo voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka ka inona ary ny antony nanalana amin'ny trano lay ao e inona ny antony petera faharoa toko faharoa eo ihany tsika andininy fahafirotsika zao rehefa avy nasorona tamin'ny trano lay tao andininy eny amby folo sy ny manaraka fa tsy nanaraka zay anganongoany noforonony hafetsehan'ny saina izahay raha mampafantatrareo ny hery sy ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika fa efa hitany masonay ny fiandrianany fa nahazo laza mamboninahitra tamin'ny Andriamanitra ray izy raha tonga teo aminy avy tamin'ny voninahitra lehibe indrindra ilay feonana hoe ity ny zanako malala zay sitrako ary renay io feo avy tany an-danitra io feo avy tany an-danitra io raha niara mipetraka tamin'ny tany an-tendrombohitra masina izahay ozy izy hoe rehefa asorona amin'ny trano laiko ho avy tampoka ny anesorana azy amin'ny trano laiko dia toy ny nasehon'i Jesosy Kristy tompontsika ilay andininy efatra amby folo dia ataoko izay zakako mba hisatsiarovanareo izany zavatra izany mandrakariva rehefa asorona eto a ataoko izay zakako fa inona moa ny antony anesorana eto amin'ity trano lay ity dia ozy izy hoe tsy nanaraka izay anganongano noforonony hafetsehan'ny saina izahay
raha nampahafantaranareo ny hery sy ny fiaviany Jesosy Kristy tompontsika fa efa hitan'ny masonay ny fiandrianany hitan'ny masonay ny inona fiandrianany fa nahazo laza mamboninahitra tamin'Andriamanitra ray izy nahazo inona izy laza mamboninahitra tamin'Andriamanitra iray voninahitra lehibe indrindra nanaovana hoe ty zanako malalako izay sitrako izany hoe ny antony nanesorana ny Kristy tao amin'ny toerana nisy azy dia mba nehon'Andriamanitra ny voninahiny za sy ny ray dia iray ihany ozy izy tompo zaho amiray ary ny ray ato amiko ary raha miray amiko anareo zy izy Kristy dia tsy ho faty mandrakizay koa fa omeko anareo koa ny voninahitro meo voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka ka ozy izy hoe raha tonga teo aminy avy tamin'ny voninahitra lehibe indrindra izy rehefa nasorona tao amin'ny tranony lainy zany ilay olona anankiray dia ny antony nanasorana azy teo dia mba hanehoana ny voninahiny lehibe indrindra dia zao nylazany azy ato amin'ny Isaia raisy ny baibolitsika Isaia toko 7 Isaia toko 7 andininy 1 Isaia toko 7 andininy 1 Isaia toko 7 andininy 1 ino ny voninahitra io zao nolazainy azy noho ny tenako noho ny tenako ihany no anaovako zany indrisy lotona ny anarako ary ny voninahitro tsy omeko ny hafa me voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka misy enina amin'ny 30 izy ireo no miazakazaka fa hono izy Jehova omena ny 5 amin'ny 30 ve ny voninahiny tsy omeko ny hafa ninona ozy izy ny voninahitro Isaia toko 7 ny andininy 7 Isaia toko 7 ny andininy 7 ary hoy izy tamiko mpanompoka ianao ry Israely ô izay entiko mampiseho ny voninahitro lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso fa tsy omeko ny hafa ny voninahiko fa ianao ny mpanompoko izay entiko mampiseho ny voninahitro ry Israely ô Halleluja Halleluja izao Israely zao no entin'Andriamanitra ampiseho ninona ozy izy voninahiny mino atao Israely izay mino amin'ny Kristy izay natao batisa amin'ny Kristy dia taranika Abrahama mpandova araky ny teny izay vita batisa rehetra na izy na iza na inona anarany na inona fiangonana na inona vita batisa amin'ny Kristy zanaky Israely omena andreo ny voninahiny fa tsy omena ny fireneka hafa intsony satsamy fe tsy omeko ny hafa ny voninahiko fa ianao no entiko ampiseho ny voninahitro ianao no entiko mampiseho ny voninahitro mahay ry zanak'Israely efa vonina hiady tsika efa nivoaka ny baiko tamin'ny heriny sabata heriny nivoaka ny baiko mandroso lazao amin'ny zanak'Israely mba ninona voninahanao inona ny zanak'Israely vonina hiady karaha olona vonina hiady zany tsy miverina tsony zany tsika tsy miverina tsony fa miandry ny teny Mosesy fotsiny tsika hanondro ny ranomasina miandry ny teny Mosesy tsika hanondro ny ranomasina dia ninona ny ranomasina isokatra dia androsotsika sa hiverina dia androsotsika fa rehefa tafiditsika dia atondrona amin'ny ranomasina indray ny tena dia ninona ny ranomasina ikatona fa ny voninahitro tsy omeko ny hafa hoy Jehova fa ianao no entiko mampiseho ny voninahitra meo anazy ny tera sy ny haja sy ny voninahitra mandrakizay Halleluja amen tsangantsika ivavaka ary isotran'Andriamanitra satria dia miasa ozy izy Jehovah'Andriamanitra ary miazakazaka ny fotoana miazakazaka ny fotoana miorena tsara ary voaka an'Andriamanitra efa mitsoka ny sifle fa raikitra ny ady miandry ny fotoana sisa vonina ve ny zanak'Andriamanitra vonina sa tsy vonina da ary vavaka tsika Jehovah'Andriamanitra raha eo misaotra mibaiko ny menao amin'ny voaka an'Andriamanitra raha navilinao lalana tokoa ny zanak'Israely dia fantatrao fa tsy maintsy mbola mandeha lalana lavitra fandrao dia ho kivy amin'ny ady ka mora hiverina any Egypta raha kaikikaiky fa 20 taona mahery tokoa nandanany zanak'Israely tompo ary dia tonga amin'ny fotoana vonina hiady ny zanak'Israely hoy ianao
tena mbaranao mibaiko lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso fa nareo angina fa zano iady ho anareo misaotra tompo fa amin'izany fandrosoana izany dia alefanao any amin'ny mpamory sy ny mpanoty izay satria tsy finaritra ho ianao no mila mpanao fanafody fa ny marary fa tsy tonga iantso ny marina ianao fa ny mpanao te-hibebaka misatranao Andriamanitra ray fa tsy ny sitraponay no atao tsy ny sitraponay no atao fa ny sitraponao fa tsy maintsy ho asoronao amin'ny tranon'ilay tokoa zay ka afindranao toerana hafa rehefa miala ny mpampiakatra hifady ny vahoaka izay nefa hatramin'izay dia nataona ihany ny fifadinana dia eo aza ny mpampiakatra fa ankehitriny na nome baiko indray ianao fa azonareo mpifadiana ve ny vahoaka raha mbola eo ny mpampiakatra fa rehefa lasa ny mpampiakatra afaka mifady ianareo fa misy olona tompo zay mbola ilaza foana manao hoe zahay efa zatra ny sotro ny divay ela ka tsy mety aminay ny divay vaovao mariny zany Andriamanitra misy tokoa ny olona mbola ao anatin'izany toerana izany hoe tsy tia divay vaovao intsony fa dia nitota ela ihany no mety aminay fa na izany na tsy zany aza tompo mazava ny teninao ny voninahitro ianao tsy omeko ny hafa halleloia fa ianao no ny fidiko anehoako ny voninahitro amin'ny firenena amin'izao tontolo izao ko dia misaotra Andriamanitra ray eo anao ny dera sy ny aja sy ny voninahitra mandrakizay halleloia ny anaran'i Jesosy no angatana izany vavaka izany amen dia manasa antsika ary mba monjy toerana isaorantsika n'Andriamanitra amin'izany hafatra lehibe izany